Zareo miditra any élection zany tena volonté politique. Salama président. Qu'est-ce que Ah oui, Inona avy ary ny mety miaviany zany ho an'ny traboina? Amin'izao voina mahazo ny firenena izao zany an, dia tsy afaka miraviravy tanana izay, fantatsika ny azy fa nisy orana mahery izany sy rivotra nahazo an'i Madagasikara nanomboka tany amin'ny tapany tany amin'ny atsinanana ka hatrany andrefana. Be dia be mihitsy ny zavatra simba izany an, ary ny trano onenana difotry ny rano, ny voly rakotry ny rano aman'arivony hectare. Tena mampalahelo mihitsy ireo olona ireo moa amin'izao fotoana izao fa tsisy ialofana sady tsisy hohanina. Hitantsika moa ny président izany iny fa anisan'ny nidina voalohany indrindra teny an, namonjy ireo zaza amam-behivavy rakotry ny rano. Nisy sanatria an'izany mampalahelo, nisy izany ny namono ainy fa vitsivitsy ihany fa aman'arivony no tsy manana ikalofana amin'izao fotoana izao. Ka tsy afaka miraviravy tanana izay havia izany an, hoe ny havia fianakavian'i Lindy, ny fianakaviako koa ary manampy anahy sy ny namana dia misy fanomezana sakafo izany, vary 100 gony miaraka amin'ny voamaina, miaraka amin'ny voanjobory, miaraka amin'ny katsaka izay mba zakanay izany an, dia maniry koa izay raha maniry ireo olona tsara sitrapo fa ilay izy tsy vitan'ny irery, tokony hifameno, hifanome tanana izany isika Malagasy mba hanome sakafo izay aloha no tena vaindohan-draharaha amin'ireo olona sahirana any amin'izao fotoana izao. Misy faritra voakasika ihany ny any Atsinanana dia ny any Alaotra. Ka ny eritreritry ny naran'ilay izy hoe nareo satria marina hoe BNGRC no mandefa azy fa natokana noho an'iza zany ny eritreretin'ny havia zany? Olona Alaotra Mangoro sao ny Boeny sao aiza no Io zany an, nisy antso avo nataon'ny fitondram-panjakana amin'ilay hoe amin'izay olona te hanampy. Dia izay manaja an'izay izay an, dia aterinay aty amin'ny mpikirakira an'ilay izy zany, BNGRC izy an, dia izy no mahalala zany e, hoe iza no hameno ny toerana, iza no hameno an'izao, hameno vary, ireo asan-dry zareo indray izay, dia enga anie dia tonga soamantsara any amin'ilay toerana tsaboina zany ny sakafo. Miala tsiny indrindra président fa tena enjehina ny ato manajanao tsara président. Manajanao tsara manajanao. Aleo mety anao président, mety anao angamba. Azafady. Za sisisy kely ihany ka mahita petrahana ihany aho. D'accord. Ok, azafady. Atao seza kely. Ah, efa misy ty? Sao dia tokony misy olon-dehibe tokony hipetraka? Ya, miala tsiny fa misy zavatra maika tadiaviko ny président sady eny tompoko. Tonga soa eto amin'ny BGRC nareo. Misaotra betsaka indrindra, ohatran'izany indray ny tompon'ny birao a. Alao mihitsy io ray aman-dreny ka. Tsisy isaorana fa tonga moa izany izay fianakaviamben'ny havia miaraka amin'ny fianakaviana sy namana. Tsy mikely soroka fa fampandrinarian'ilay olana mianjady amin'ny firenena izany. Satria tena simba tanteraka mihitsy ny misy raison maromaro ohatran'ny niditra tao Tamatave manko izy io moa izany tao amin'ny est tany dia nivoaka tany amin'ny ouest. Niditra avy any amin'ny ouest, nivoaka any Tamatave. Fa ilay izy moa izany tena ilay cyclone tsy dia hoe mahery vaika loatra fa ilay rano nentiny amin'ilay cyclone iny izany no nahatonga an'ilay rano be tondradrano. Fantako fa ny resaka be dia be ny lalana tapaka. Asiako fotsiny président fa ministre koa ty miahy ty dia tena. Merci monsieur le ministre. Mbola tsy voarainao. Ndao ary monsieur le ministre. I Irma. Irma. Ndana any vao maina ao amin'ny piscine fa mbola tsy voaray ministre le momba le monsieur le ministre sao dia diso le adresse alefasan'ny zareo azy manko. Azafady président fa eny tompoko. Maika daholo ny atao rehetra rehetra. Ah mihitsy dia eny tompoko. Ilay izy ohatran'ny hitanao izany an, tsy afaka miraviravy tanana ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Dia tonga manome izay sisa tsy manoforiana izay mazaka izany misy vary misy gony 100 gony eo izany vary sy voamaina izany. Efa fantapantatra ihany iny ny tena ilain'ny olona any izany. Ny zavatra ankoatran'izay aloha angamba io no hitako tena laharam-pahamehana izany ilay sakafo satria rakotry ny rano ilay dia voly. Ny biby fiompiana sao sanatria an'izany maty koa ny sasany. Tena mampalahelo raha havantsika ireo izany. Eto dia manao antso avo aho hoe tokony hifandray tanana mifampame tanana ny Malagasy izany. Mbola miara-mientana manampy an'ireo traboina ireo izany. Tsy ny olon-tsotra ihany fa indrindra indrindra izay izany naneho ohatra voalohany izay havia. Asa raha efa nisy mpanao politika tonga teo fa tokony hazao ny fotoana hifanomezana tanana izany fa tsy mbola mitabataba nefa tsy manao zavatra koa fa dia mi-critiquer fotsiny ny zavatra misy eto amintsika eto dia izao no ahitana ny olona hoe tia tanindrazana isika amin'izao fotoana izao. Tsy hoe tia tanindrazana fa tia vahoaka malagasy. Anatin'ny fahasahiranana mafy dia mafy tsy an'izao. Ya, miala tsiny raha handray fiteny kely Monsieur le Président, sanatria tsy hanao dialogue tsika mirahalahy. Na izany na tsy izany amin'ny maha tompon-trano ny tena dia misy teny kely ho ambara ihany, mazava ho azy moa fisaorana izany. Voalohany misaotra an'Andriamanitra aloha fa tonga eto amin'ny BNGRC ianareo, maneho an'izay hoe geste de solidarité ho ataontsika amin'ny vahoaka malagasy mpiray rà amintsika izay Iny zavatra iny manko tsy dia cyclone izy iny tena marina satria mbola tsy nahatratra an'ilay critère maha cyclone azy an, fa efa fantatra kosa fa hoe hisy oram-be ho tonga dia iny moa ny vokany. Ny fandikanay an'izao fihetsika ataonareo izao Monsieur le Président miaraka amin'ireto vahoaka marobe izay ao amin'ny vondrona politika izay misy anareo ny havia moa izany an, dia misy deux lectures ny famakianay azy eto amin'ny BNGRC. Ny voalohany indrindra, ny lecture voalohany dia hoe hita zany fa ao aminareo le fitiavana araka ny teneninao teo hoe tsy hitako moa ny mahadiso an'izany atao hoe fitiavan-tanindrazana, rehefa tianao ny tanindrazanao dia tianao ny vahoaka ao aminy, ka raha misy mahazo na dia efa notenenina ara zay novoizin'ny sasany moa hoe tsy ilaina ny tolo-tanana, tsy zay le ny tian'ny fanjakana hotenenina fa hoe. Mila mifanampy tsika fa ny telethon kosa tsy azo atao satria misy foana ny manararaotra amin'ny zavatra toy ireny dia tonga eto marina ny teninao raha ny antoko politika. Nareo angamba ny ankoatran'ny hoe ministère, ny secteur privé rehetrarehetra izay tonga, anisan'ny voalohany fahatongavanareo maneho an'izany zavatra izany. Izay ny lecture voalohany izay hoe araka ny voalazako hoe fitiavana an'ilay Malagasy iray rà amintsika. Ny deuxième lecture dia mitory avy hatrany Merci Monsieur le Ministre. Andao ary Monsieur le Ministre. Oui Monsieur le Ministre. En fait karazana anona teknika zany le izy mikasika an'le drone, tsy le drone zay? Oui. Oui. Monsieur le Président, monsieur Salama tompoko. Monsieur le Président. Non, pas du tout, merci beaucoup. Non, ça va. Azafady monsieur. Izy ny président ny conseil municipal. Ah, ah, efa mahafantatra anao Monsieur le Président. Dia miarahaba tompoko. Izy no tale général Elac. Elac. Ya. Azafady fa tapaka izy teo Monsieur le Président fa raharaha ny antso à gauche à droite. Ya, dia zay le lazaiko teo hoe zay ny première lecture, deuxième lecture dia ny fatokisana ny fanjakana. Satria raha tonga eto nareo matoky ny BNGRC, matoa tonga aty nareo. Dikan'izay matoky ny fanjakana amin'ny ankapobeny. Ho setrin'izany Monsieur le Président miaraka amin'ireto namana izay nentinao an, ny ahy tsotra be ny ny tenako izany. Amin'ny maha miaramila ny tena, c'est un parole, c'est une parole, parole de l'officier général d'abord, ensuite maha citoyen, et troisièmement amin'ny maha responsable. Za dia manome ny teniko Monsieur le Président fa ny zavatra rehetra tsy nentinareo ihany fa ny natolotry ny olona rehetrarehetra na vola io na sakafo io na akanjo io n'inon'inona ka natolotra ho an'ny traboina dia tsy maintsy tsy maintsy tsy maintsy tonga any amin'ireny toerana ireny. Efa nisy ny première vague izay nandeha tamin'ny afakomaly sy canot niaraka nandeha indray mandeha. Eo manko tiako mba hasiana fanazavana ihany satria ny resaky ny olona be dia be fa ny ahy rehefa madio ny conscience-ko izay ny zava-dehibe amiko. Miteny ny any amin'ny zareo za moa tsy dia manao an'itony Facebook itony le réseau social rehetra rehetra sy any io fa miteny ny any amin'ny réseaux sociaux hoe bon ny fanjakana ve re zany tsy manao asa mihitsy fa miandry ny tolo-tanana zay omeny olona. Zay diso tanteraka zay tompoko satria ny 24 heures na 48 heures après ny zavatra nitranga teto amin'ny firenentsika dia efa nandray an-tanana ny fanjakana tamin'ny alalan'ny BNGRC tamin'ny zavatra rehetra. Tsy hiverenako intsony iny fa hitantsika tamin'ny fahitalavitra sy ny karazany. Taorianan'iny vao tamin'ny afakomaly no nandefa an'ireo entana ireo zahay. Ary rahampitso izao hivoaka amin'ny gazety koa, gazety anankiefatra izay raha tsy diso aho, ao anatin'izay ny Midi Madagasikara. Tsy hoe manao publicité ireny gazety ireny izahay fa misy gazety efatra nosafidianay, tadidiko fotsiny aloha ny Midi Madagasikara, dia amoahanay d'abord ireto ny zavatra varotana amin'ny olona. Iza daholo ireo olona ireo? Ireto ny quantité. Ny pejy manaraka dia milaza hoe ireto entana ireto an, ireto ny quantité-ny, dia ireto an no efa nalefanay an tamin'ny tanàna ohatran'izao. Tsy napetraka amin'ny chef-lieu de district ihany na amin'ny chef-lieu de région fa hatrany amin'ilay commune mihitsy izay touché tamin'iny fahavoazana iny. Ny antony dia tsotra be, za matoa nareo tonga eto averiko indray nisy ny fatokisanareo ny fanjakana indrindra fa ny tenanay sy ireo mpiara-miasa amiko izany izay nametrahako an'izao andraikitra izao. Dia tiako koa izany miaraka ao amin'ny recoupement amiko ianareo. Raha ohatra voasoratra ao anatin'ilay gazety hoe nalefanay tany Mampikony entana ohatran'izao, mety tsy voasoratra ao ilay nomeny avis an, fa ireny an hitanareo any anatin'ny site-nay, misy site-n'ny BNGRC koa izany an, ny détail rehetra rehetra, fa karazana synthèse no avoakany amin'ilay gazety satria lafolafo ihany koa ilay gazety, fa atambatra hoe firy taonina kay izao an ny vary voangon'ny BNGRC tao aminy, dia firy taonina no efa lasa, efa nozaraina, satria tsy maintsy izay ny asanay manao ny fandrindrana na ny coordination. Rehefa vita izay dia firy taonina ny stock mbola sisa fa tsy maintsy mbola hozaraina io an, fa tsy hoe hotazomin'ny BNGRC ny mbola ao amin'ny magazay. Dia afaka miantso tsika, ohatra hoe hitantsika hoe tany Mampikony hono an, 50 taonina nalefa tany, nozaraina tamina kaomina ohatr'izao. Raha manana namana any tsika dia afaka miantso hoe izao no soratan'ny BNGRC tao amin'ny tao amin'ny gazety ka tena marina ve fa tonga any io vary 50 taonina io? Averiko indray an, tsy hoe tsy matoky anay nareo fa matoa nareo tonga eto an dia fatokisana fa mba miaraka manao recoupement tsika e, satria misy izao zao tsika miteny izao e, vitsivitsy ihany zahay eto satria mandeha sur terrain daholo ny directeur ny opération moa no mitarika ny fanaovana ny distribution miaraka amin'ny Croix rouge, ny partenaire BNGRC zany e. Efa tapitra androany hariva le caravane voalohany izay niainga tamin'ny alatsinainy teo, dia mety farafahatarany manainga ny afaka ampitso. Ny axe mbola andanana dia mbola any amin'ny faritra atsimo andrefany, avaratra andrefana izy, iny tena voa mafy, dia zay le fifampizarana zay. Ny faharoa tiako asiako fanamarihana koa mikasika, misy olona mitondra vola eto, misy mitondra vola 1000 ariary, 1000 ariary, tena mananina be ny fo hoe zay le fifankatiavana. De ho sahiny tena ve, ho sahy hisy olona ve mahasahy hoe andeha ho ahodina na atao ohatr'izao na atao ohatr'izao ty vola ty? Amiko tsy mendrika, za tsy miteny hoe omena andraikitra, fa tsy mendrika atao hoe Malagasy raha mbola za koa mendrika. De zay no teneniko hoe raha ny vola eo am-pelatanan'ny BNGRC am'izao fotoana izao nomen'ny olona ho fanampiana reny olona reny, efa manodidididina ny atao hoe 100 millions ny FMG atery ny olona tonga, ny olona rehetrarehetra zany mitambatambatra eny manodidididina an'izay. Reo vola reo tsy mbola nikitihinay na ny ariary. Zay koa tiako hitondrana fanamarihana, omeko ny antony. Inona ny antony? Ny antony voalohany aloha, tsy hividianana solika any, anjaran'ny fanjakana zany. Raha ohatra ka hoe aterina any Mitsinjo ohatra ilay fanomezana nomeny olona, dia ny carburant zany ny fanjakana no miantoka an'izany, fa le vola nomen'olona kosa aoka mba ho tonga any amin'ny olona io no mbola hitadiavanay. Tsy maintsy manao compte rendu zahay amin'ny sehatra ambonimbony sy amin'ny mpiara-miasa rehetrarehetra hoe ireto le vola voangona nomen'olona ka ho ataontsika ahoana ireo. Ny anankiray aloha ny sûr dia zao, na le izy mety hividianantsika semence satria sahirana be ny olona, simba daholo ny inona ty, ny tanimbolin'ny olona, na le izy tsy haiko mety anaovantsika HUMO ve, hoe mety misy tsy fantatro, na le izy mety hoe ho zaraina fotsiny ve, tsy fantatro, fa tsy zahay eto no manapaka an'izay fa tsy maintsy itenenana amin'ny anaovana compte rendu amin'ny instance supérieure, dia vita eo zay fanapahan-kevitra zay. Monsieur le président, somary lavalava ny niko lavalava na dia mafana ara ny atao anatin'ny ny bureau-nay tsy maintsy manazavaina antsika rehetra mba atao hoe mba hitovy daholo ny information azy, mba tsy handairany resak'olona makatsy makaroa reny tsika. Zay angamba no any, fa dia mbola mamerina fisaorana ny antoko AVIA, monsieur le président, zay tarihanareo mirahalahy nareo rehetrarehetra reo ny zahay, fa dia mipitraky ny menay tsy maintsy tonga any amin'ny eritreretinareo rehetra. Misaotra amin'ny fanazavana général. Tsisy mahamenatra ny mangataka rehefa misy ny vola ohatran'izao. Tsisy anisan'ny matanjaka ankoatran'ny firenena sinoa amin'izao fotoana izao. Fa izy indrindra coronavirus mangataka be mihitsy izao ny ivelany ary be manampy anazy. Donc tsisy mahamenatra ny général. Antsika Malagasy no tokony mifametrahana fa hivoatra hanana toe-tsaina metimety kokoa amin'ny manaraka rehefa misy olona sanatrian'izany, na olona na toerana anankiray eto Madagasikara azon'izao zavatra mipalety zao, dia tokony vahiny Malagasy manampy azy. Ary zany. Resahako koa amin'ny resaka rehetra teto Madagasikara mihitsy, na resaka politika izany, resaka fivoarana izany, ny saintsika, ny fametahana ny fampianarana ny firenena, andalana tsika izao. Ya, mankasitraka, président. Eto moa ny fanana eto rehefa ohatran'io dia hijery an'le zavatra mety nanao ao zahay a, dia andray an'le izy, dia any misy karazana certificat zay. Le certificat ny dikany de tsotra be. Mety misy olona mety alaim-panahy enga nefa tsisy zany, de mety hiteny izy hoe: "Aa, zahay nanome ohatr'izao ny BNGRC zay nefa tsy misy akory le zavatra." De mba ino ny ataony hoe pièce justificative hoe: "Aa, ity ny milaza fa tena voaranay zavatra zay omenareo, fa raha tsy misy an'ity nareo a, dia tsy nanatitra zavatra tany aminay zay fotsy." De angamba de raha ohatra sitrakao de Sokafana eo ana permanence. Alahady maraina zany. Président fédération romane, président fédération romane. Manaraka zao rehetra. Vary sy Efa nanontany any zany zay hoe inona ny tena ilaina zany amin'ny hoe premier secours zany, angamba raha zavatra hafa nomena aloha mbola tsy andrasan'ny olona, fa mbola ho avy any. Tsy voalohany centre Ambavarano fa mbola mety isak'andro ho avy ohatran'izany a, na bodofotsy. Fa sakafo rehetra zany a, vary a, de katsaka, de voanjobory, de inona moa ny anaran'le voan'ny zavatra kely reny? C'est sisa. Ah, voilà. Ah, d'accord. Zay mihitsy, isan'andrato izy ireo zany fa zay le centre Ambavarano a, manetra be mbola ho avy. Misaotra betsaka, président. Misaotra betsaka fandraisana en général. Mahazo matoky nareo, président, fa ho tonga any amin'ny toerana misy azy reo. Ya, araka le lazaiko taminao teo moa, président, zany de ty le zavatra teneniko ty zany hoe natoko milaza hoe nomeny antoko avia, de reto le zavatra nentinareo voasoratra daholo. De ty zany karazana poésie fantako fa tsy mendrika ny bureau-nareo ty, fa mba atao anaty karina fotsiny mba hoe fanamarihana hoe voasoratra. Mankasitraka, président. Misaotra betsaka, président. Tena mety nareo mbola anatin'ny toerana. Afaka pitso raha mieritreritra a, afaka pitso de manainga daholo koa de zao day anaty raha tena Andriamanitra.